Ry havana, miarahaba anao amin'ny anaran'ny Tompontsika ary manonona aminao ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Mivavaka isika. Ray malalo, Rainay no Jesoa Kristy Tomponay. Misaotra Anao izay ny amin'izao iantsoanao anay izao hanantona Anao. Ary rehefa miantso Ianao manantona Anao aho dia tsenainao amin'ny fitahiana izahay. Koa midera Anao izay mankalaza Anao e. Misaotra ny amin'ny teny anambaranao izany fitahianao anay izany, izany fitiavanao anay izany. Tahio ny teny ho fampaherezana anay, tahio ny teny ho fampieritreretana ihany koa hamoha fibebahana eo amin'ny tsirairay. Ary dia aoka ny Fanahy Masina hanazava ny sainay, hatakaranay ny sitraponao manokana ho anay amin'izao andro izao. Izany no vavaka ataonay amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ao amin'ny Isaia toko faha 43, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra ry havana. Isaia 43, 1 ka hatramin'ny 4, vakina henoina ny anaran'i Jesosy. Fa ankehitriny ry Jakoba, izao no lazain'i Jehovah, Izay nahary anao sady namorona anao, ry Israely ô, Aza matahotra ianao, fa efa nanavotra anao Aho, efa niantso ny anaranao Aho, Ahy ianao. Raha mita ny rano ianao, dia homba anao Aho, raha mita ny ony ianao, dia tsy hanafotra anao Izy, raha mandeha mamaky ny afo ianao, dia tsy ho may, ary tsy hirehitra aminao ny lelafo. Fa Izaho Jehovah no Andriamanitrao, dia ny Iray Masin'ny Israely, Mpamonjy anao. Homeko avotra ao Egypta, ary Etiopia sy Seba ho solonao. Satria malala eo imasoko ianao, eny, be voninahitra ianao sady tiako, dia olona no homeko ho solonao ary firenena ho solon'ny ainao. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ny fahamarinana ry havana, ambaran'Andriamanitra amintsika amin'izao andro anio izao dia ny hoe, Aza matahotra, aza matahotra. Ary omen'Andriamanitra antony anankitelo isika, antony mazava hifikirana mba tsy hatahorantsika. Ny antony voalohany dia eo amin'ny andininy voalohany hoe, Fa ankehitriny ry Jakoba ô, Ianao no, izao no lazain'i Jehovah, Izay nahary anao sady namorona anao, ry Israely ô, Aza matahotra ianao, fa efa nanavotra anao Aho, efa niantso ny anaranao Aho. Ahy ianao. Ny hafatra voalohany dia hoe, Aza matahotra ianao. Ahy ianao. Izy nahary. Izy namorona. Le namorona moa zany hoe mi-former. Nahary nahary avy amin'ny tsy misy. Avy eo namorona, mi-former antsika ry havana. Ary nanavotra antsika Izy. Nanavotra antsika Izy. Izany no ilazany hoe Ahy ianao. Nanavotra antsika tamin'ny fahotantsika Izy. Tsiahivina eto ilay tantara fanta-daza, tantaran'ilay ankizy izay nividianan'i dadany kilalao tsara tarehy tamin'ny andro krismasy. Kanjo lalaoviny tany tokotany tany ilay izy dia nisy nangalatra. Dia akory ny hafaliany, akory koa ny hagagany, hitany tao amin'ilay mpivarotra ilay kilalao efa novidian'i dadany ho azy dia vidian'i dadany fanindroany ho azy ilay kilalao io. Ary dia maika tian'ilay ankizy lavitra. Ilay kilalaony io. Tahaka izany isika ry havana ô. Andriamanitra no nahary, Andriamanitra namorona. Avy eo indray navotantsika toy ny vidiny fanindroany. Izany ny hamarin'io teny io hoe Ahy ianao, Ahy ianao, hoy Jehovah aminao anio. Ary Izy nahary, Izy namorona, dia hoe nahary Izy an, ireny andininy fahafito ireny hoe nohariko ho voninahitro, nohariko ho voninahitro. Izao no fampieritreretana ry havana, izao no hafatra ho antsika. Anaty zava-manahirana, avelan'Andriamanitra hitranga ilay zava-manahirana. Toy ny ahatsiarovantsika tena hoe, fa tsy fantatrao ve hoe ahy ianao e? Tsy efa niteny taminao ve izaho hoe ahy ianao e? Efa niantso ny anaranao aho e? Tahaka ny mpiandry tsara, fantatro amin'ny anaranao ianao, ary mahafaly ahy ny manonona ny anaranao. Ahy ianao. Ary izao ihany koa nefa, izaho nahary anao, nohariko ianao ho voninahitro, dia izao no teneniko anao, aza manao zavatra manala baraka ny anarako. Izay ny fahamarinana voalohany. Fahamarinana faharoa dia izao ry havana, ny andininy faharoa, Hoy ny Tompo hoe, Raha mita ny rano ianao, dia homba anao Aho, ary raha mita ny ony ianao, dia tsy hanafotra anao Izy. Raha mandeha mamaky ny afo ianao, dia tsy ho may, ary tsy hirehitra aminao ny lelafo. Ity Isaia 43 ity, mofon'aina tao amin'ny Fiangonana FJKM tamin'ny herinandro teo, tamin'ny Alarobia tamin'ny herinandro. Dia nisy mpanompon'Andriamanitra nanatrika fotoam-bavaka dia nahazo manokana an'ity Isaia 43 teo ity. Ny ampitso marainan'io io mpanompon'Andriamanitra io nandeha namaky fiangonana any Besakoa, Besakoa izany 50 kilomètre tsy hahatongavana ao Majunga, dia mbola misy lalana adiny dimy, secondaire adiny dimy, adiny enina. Dia efa hariva be izy vao manakaiky an'ilay Besakoa, fa teny an-dalana nisy rano. Ry zareo tsy mahafantatra an'ilay lalana, le rano a, facilement 20 mètres ny halavan'ilay rano ho tapahana. Ary lalindalina ihany le le rano. Inona ny zavatra nitranga? Niroboka tao amin'le rano le tomobile. Le tompon-tany ihany izany eo anoloana hoe mitarika eto, eto, eto. Le tompon-tany io koa kay somary very satria maizina be le alina. Dia niteny izy mijanona kely, tsy fanao mihitsy hono ny hoe efa eny ampovoan'ny rano ianao manajanona tomobile. Fa tena marina tamin'ireto mpanompon'Andriamanitra niampita an'io rano andro alina io hoe nahazo teny hoe raha mita ny rano ianao dia homba anao aho ary raha mita ny ony ianao dia tsy hanavotra anao Izy. Momba antsika Andriamanitra ry havana ô, momba antsika Izy. Aza matahotra fa momba antsika Izy. Izany moa havantsika tena hoe nitany ony dia hoe dia tsy hanafotra anao Izy. Fa indraindray kely le problème hoe olona problème e no mianjady amintsika dia latsa-bava isika hoe tototra, tototry ny problème, tototry ny zavatra manahirana. Anio Izy miteny hoe raha mitany ony ianao dia Tsy hanavotra anao Izy, tsy hanavotra anao Izy, fa momba anao ary. Tsy hanavotra anao ny ony. Ary raha mandeha mamaky ny afo ianao, dia tsy ho may. Mahatonga ianao mamaky ny afo e! Tsy kisendrasendra izany. Ny Tompo no mampandalo anao amin'izany afo izany. Fa tsy ho may ianao. Zavatra mpahazo ny maro ry havana, dia ny afo amin'ny tokantrano. Maro no miteny hoe tena ohatran'ny afo ny tokantranoko, tena ohatran'ny any anaty lafaoro ny tokantranoko. Fa izao no teny fampanantenana amen'ny Tompo anao hoe aza matahotra e, momba anao aho e. Aza matahotra fa momba anao aho. Ary izay mifikiro tsy hanafotra anao io olona problème io an, ary tsy ho may ny lafaoron'ny tokantranonao ianao an, na ny afo hafa. Fahamarinana fahatelo farany dia eo amin'ny andininy fahatelo sy ny fahefatra, Fa Izaho Jehovah no Andriamanitrao. dia ny Iray Masin'ny Israely, Mpamonjy anao. Homeko ho avotra ao Egypta ary Etiopia sy Seba ho solonao, satria malala eo imasoko ianao, eny, be voninahitra ianao sady tiako, dia olona no homeko ho solonao, ary firenena ho solon'ny ainao. Aza matahotra ianao, fa malala eo imasony ianao. Aza matahotra ianao, fa be voninahitra eo imasony ianao, manan-danja. Aza matahotra ianao fa sady tiany ianao no important eo imasony ianao. Izay ny fahamarinana fahatelo. Ankavitsiana ry havana amin'ireo olona maro be mifanerasera amintsika ireo ny hoe tena tia antsika ary azontsika antoka fa tsy teny misy fihatsaram-belatsihy ny teniny hoe tiako ianao, important eo imasoko ianao. Fa tia Andriamanitra no miteny an'izany, Jesoa no miteny an'izany amintsika hoe. Malala eo imasoko ianao, be voninahitra sady tiako. Efa azo antoka izany teny izany satria tenin'ny fahamarinana. Fa mbola hazavainy amintsika ny fomba nanehoany an'izany fitiavana izany. Dia hoy izy hoe, dia olona no omeko ho solonao, ary firenena ho solon'ny ainao. Fa oviana Andriamanitra ry havana no nanome olona ho solon'i Jakoba, nanome firenena ho solon'ny ain'i Jakoba? Tamin'ny Israely natao sesitany tany Babylona. Dia tapitra ny 70 taona, navotsitr'i Persia Israely. Navotsitr'i Persia Israely. Ary izy navotsiny io dia toy ny anomezana valisoa, toy ny anomezan'i Jehovah valisoa an'i Persia, dia nomeny, nomeny an'i Persia Egypta, nomeny an'i Persia Etiopia, nomeny an'i Persia Seba, ho solon'i Jakoba ry havana. Izany ilay fitiavan'Andriamanitra ny vahoakany. Fitiavana arahina asa azo tsapain-tanana. Ary ho antsika kristiana ankehitriny dia mbola marina izany fomba fanehoany fitiavana izany hoe nomeny antsika Jesoa ho solontsika teo amin'ny hazo fijaliana. Nomeny antsika Jesoa hisolo voina antsika teo amin'ny hazo fijaliana. Ary izany no mbola hafany ho antsika androany hoe, Ianao aza matahotra fa malala eo imasoko ianao, be voninahitra ianao, important eo imasoko ianao. Amen. Vavaka isika. Deranao izay mankalaza Anao Andriamanitro noho ny fitiavanao, noho ny fitiavana mahagaga izay itiavanao anay ary nambara ny Teninao. Fanahy Masina Tompo malala ô, hiasao aminay. Ka aoka ny tsirairay ahatsiaro hoe Anao Izy e, Anao Izy e, Anao tanteraka Izy e, ampitomboy amin'izany Izy Mpamonjy ô. Aoka ny tsirairay tsy hatahotra intsony rehefa ampandalovinao rano, ampandalovinao ony, ampandalovinao afo, satria ianao momba azy ianao, eo anilany ianao, miaro azy amin'ny rano mba tsy hanafotra, miaro azy amin'ny afo mba tsy ho may. Aoka ny rehetra rehetra koa tsy hatahotra. Inona izany teninao izany? Aza matahotra, satria tena mahatsiaro tianao, mahatsiaro mahalala eo imasonao, mahatsiaro be voninahitra, manana importance eo imasonao. Misaotra ny amin'ny fitiavanao anay Mpamonjy ary mankasitraka anao izay noho ny fahasoavanao aminay. Izao vavaka izao dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa. Amen.